Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 3 jona 2026 amin'ny ora maraina hatramin'ny alakamisy 4 jona 2026 amin'ny ora maraina. Samia mailo sy mitandrina hatrany isika mpampiasa ranomasina na tsy misy azy ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby, Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo, adin'ny-mpanonja na Anonjabe ny ranomasina, avon'ny onjy 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Manoratra ny Taolaniaro, hanoratra tandrifin-drahona vitsy ny any amin'ny tendrony atsimo amin'ny alina. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny any atsimon'i Vangaindrano amin'ny faran'ny fe-potoana ka ho 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina. Avon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Taolaniaro hatramin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina. Avon'ny onjy 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na Anonjabe ny ranomasina. Avon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Ankaboatra, mitazona vilan'andro, andrahoina mitsitokotoko. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, andinany iray metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Tombanana hisy orana tandrifin-drahona any manakaiky an'Analalava amin'ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tapany atsimo. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja andinany 4,5 metatra. Analalava hatramin'ny tanjona Bobaomby. Vinavinaina hisy orana tandrifin-drahona ny any amin'ny tapany atsimo ny vao maraina. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny morontsirak'i Diana ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa ny any an-kafa ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Ho tona adin'ny-mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny iray metatra any amin'ny tapany avaratra. Ho latsaky ny 4,5 metatra ny any an-kafa.